Izay ny amin'ny vaovaon'ny fampianarana fa ny vanim-potoana ny ririnina dia fotoana famoran-jasa. Ao anatin'ny fanatanterahana izany tanteraka isika amin'izao fotoana izao. Ity kolontsaina ity ihany koa dia isan'ny mampiavaka antsika amin'ireo firenena maneran-tany. Mbola ao anatin'ny vanim-potoana ny famoran-jasa tanteraka isika amin'izao fotoana izao. Ao anatin'ity volana Jolay ity, mbola resy mihamafy hatrany ny firin'ny ririnina izay mora mahasitrana ny fery raha ny fanamafisan'ireo malagasy. Kolontsaina iray izay mampiavaka ny malagasy ny forazaza sy ny fombafomba miaraka amin'izay. Forazaza izay miaraka amin'ny hafaliany ka mbola misy mihitsy ireo tsy manary izany kolontsaina malagasy izany ka maka mpitsoka mozika anehoana izany hafaliana izany. Tahaka ity ramateo ity dia ny zafikely no noforaina ny maraina teo ary fiaraha-mifaly amin'ny fianakaviana sy ny mpiara-monina no nentina nanehoana izany. Misy mihitsy ny sikina iraisana ho andreo andriambavilanitra, hitambarana sy iraisana ina ao anatin'izany forazaza izany. Tetsy amin'ny komplexa Ampefilo izy ireo no mitsena ny mpitsoka mozika ary ny azo ny trano fonena ny tao Andavamamba. Dia iny fanadidina koa tompo-kilasy sy toko-vavy no manakatona ny fampahalalam-baovaontsika teto amin'ny fahitalavitra MATV tamin'ity alina ity. Isaorany sika teny tokantrano na tranjiry hatramin'ny farany. Mame fotoana ora indrindra ary ny sampana fampahalalam-baovaon'ny fahitalavitra MATV ho amin'ny rahampitso indray. Veloma tompoko.